Raha ohatra hoe mandeha amin'le Etat fédéral, raharaha be io. Ary manazava an'izany izy satria misy koa sasany laza hoe ka izay nge président tsy ho lasa président nga mihitsy fa amin'io Etat fédéral io sao dia mbola lasa ihany ve rehefa avy eo e. Dia misy zavatra atsofoka e. Misy zavatra tsy resy lahatra akory izy. Fa ny resaka inona mahatonga anao manao an'io? Aa mahatonga manao an'io tsy inona akory fa dia amporisihana hiteny dia miteny araka ilay noteneniny teo ato amintsika ilay misy fampizarazara. Fa arao no tena hendry mihitsy ianao mahay mihitsy mialala. Arao izay tenin'ny président, état unitaire tsika ray ihany ilay lazaiko teo, état unitaire fa atao izay hanamafisana ny fanapariaham-pahefana. Hamita ny zavatra rehetra vao vita tsika io plan communal io amin'ilay map Madagascar action plan communal hitanareo amizay fa ndeha ho ina vao avy eo satria tsy maintsy any ianao no hamafisina. Amin'ny maha olom-pirenena ahy dia mba haneho ny hevitro aho. Tsika Malagasy izany dia hifampitarika sy hifanabe amin'ny zava-diso foana. Beazina tsika amin'ny zavatra tsy izy, tantara diso, kolontsaina tsy izy, sy ny sisa Izao indray dia ahelo mafy fa mampisara-bazana sy miteraka adim-poko ny fisian'ny Etat Federal. Mampalahelo. Ny Etat Federal tsy natao hampiady, tsy natao hampisaraka, tsy natao hampifandrafy. Tsy mampisaraka ny samy Malagasy velively ny federalisma. Firenena iray ihany Madagasikara. Filoham-pirenena iray, saina iray, vola iray, ariary io. Ary lalam-panorenana iray raha lasa Etat Federal. Zanak'Iarivo aho ilay miteny eto. Fa kosa rehefa diso dia diso dia rehefa marina dia marina. Tsy idirako izay rafitra tianareo atao eo na federal na unitaire fa kosa tsy mety ny mamafy lainga sy zava-diso ho an'ny taranaka. Ry Malagasy, mitonia tsara, ray antsika fa aza manaiky ampidiana amin'ny sehatra politika. Aza beazina sy popoina amin'ny resaka adim-poko sy fisaraham-bazana le Malagasy. Tsy mety fotsiny hoe le Etat federal dia zay dia ampy. Fa aza avilivily amin'ny resaka foko sy fihavanana le resaka. Teneno fotsiny hoe Etat unitaire ihany no mety amintsika fa mbola tsy zakan'ny toekarentsika le Etat federal. Zay dia efa ampy andresen-dahatra fa tsy hoe rohirohitina amina resa-poko le resaka. Ao amin'ny famaritana ny Etat federal dia tsisy resaka adim-poko sy fisaraham-bazana izany. Aza omena définition diso ny taranaka fa lasa zany no mahazo toerana ao an-tsainy. Aza influencena amin'ny zavatra diso ny olona fa za nge mahatonga an'le olona lasa raciste e! Satria ny olona zany an tsisy raciste avy any an-kibo fa itsika mi-influencer azy ho lasa raciste amin'ny hafa. Efa 2026 zao dia mba miovà ary miverena an-doharano an ka handala indray ny fihavanana fahiny. Mila ampatsiahivina antsika ve? Mila ampatsiahivina antsika mila ampidirina anatin'ny lohantsika ve? Tsy misy resaka foko, tsy misy resaka fiaviana, tsy misy resaka finoana ao anatin'ilay lalampanorenana Repoblika Madagasikara vaovao izay Repoblika Federal. Inona moa izany ny atahoranareo amin'ny fanomezana fahefana ny faritany? Satria hitako fa matahotra ianareo hoe sao handroso ny faritany ve? Sao hanankarena ny faritany? Sao tsy hakany Antananarivo intsony ny olona hitady asa? Sao tsy hifindra toerana izahay hitady asa? Grande entreprise rehetra rehetra dia mandeha amin'ny capital daholo. Ao ny misy compétence, ao ao ny misy fahaizana satria any mandeha mankany daholo ny crème ny faritra rehetra rehetra mitady asa, na ministère zany na amin'ny grande société. Rehefa mahaleo tena ny faritany, Sahiko miteny aminareo, tsy hisy olona handeha Antananarivo intsony hitady asa. Zany ve no mampalahelo anareo? Harena avy any amin'ny faritany ne dia misy pourcentage e! Hoe 30 pourcent mankany amin'ny foibe, samy manome 30 na 40 pourcent tsika omena ny fanjakana foibe. Io le fonds souverain nitenenin'ny namantsika tao amin'ny concertation des jeunes. Atsika mila mihaino, atsika manko miteny fa tsy mihaino, de miteniteny foana eto am facebook eto, fa aleo mihaino rehefa tsy mahay leroa, aza mivolambola fahatany hoe hampiady foko, inona ty foko ampiadivinao, Madagascar anie efa nizarany anglisy, efa nizarany frantsay talohany mille huit cent 96 e, tamin'ny 1896 efa nisarany vazaha tsika. Na dia niezaka aza ny fil ny mpanjaka tamin'izany ny Andrianampoinimerina izay niezaka nampitambatra antsika, tsy nety nitambatra anie tsika e! Satria mahaleo tena ny faritany, nisy fanjakana tany amin'ny faritany, izany ny tantarantsika, izany no origine antsika, tsy handroso tsika raha mbola tsy miverina io origine io. Raha tianareo io hamafisina ny faritany, hamafisina ny sécurité, dia iny débat hafa. Débat hafa ny resaka sécurité, raha na resaka sécurité fandriampahalemana zany na resaka sécurité envahissement ny étranger zany, azo asiana lalàna zany, antsika malagasy mila mivondrona amin'ny maha samy hafa antsika no mila ivondronantsika, hitambarantsika mba hananantsika hevitra samy hafa ampandrosoana. Ny concurrence no mahatonga ny zavatra anankiray mandroso. Azonareo? Raha tsy misy ny concurrence ny faritany tsy handroso ny faritany. Maka tahaka an'izay efa mandroso ny mbola tsy mandroso de mandroso izy. De ny efa mandroso manampy an'le tsy mandroso. Ny manan-karena manampy ny tsy manan-karena. Zany anie atao anatin'le lalam-panorenana vaovao e. Fa tsy hoe samy manao zay tiany atao, tsy zany mihitsy le izy fa raisinareo vilana le izy. Aza raisina vilana le roa. Henoy tsara le zavatra azavain'olona, maro ny constitution ny constitution ny liste manazava am concertation nationale jeune teo e. Mba henoinareo zalahy reo. Aza mandraindray vilana avao. Fa mankaleo be mahita anareo manao publication fatifatany am facebook eto, ah foko, ah fiaviana, ah katolika, protestant, musulman, non! Tsisy resaka finoana mihitsy, io laïque io, io ny atao hoe constitution laïque, ka zay resaka finoana zany an tsy misy idiran'ny fanjakana amzany, tsy misy idiran'ny constitution amzany, na rakoto na na finoan'iza na finoana an'iza. Fa ny kolontsaina kosa, amin'ny maha Malagasy antsika, samy manana ny kolontsaina ny faritany. Faritany enina manana kolontsaina 18, 19, 20. Samy amin'ny fomba fiteniny tsika. Malagasy raika foana. Ny atombohantsika raika foana fa tsika samy amin'ny kolontsainy. Ça veut dire que samy amin'ny kolontsainy, tsy azonao atambatra satria samy amin'ny tombotsoany. Zany anie izy io e. Mila zavaintsika, mila zavaina koa ve hoe tsy mitovy ny tombotsoan'i Diego amin'ny tsy ny Toliara. Tsy mitovy ny tombotsoan'i Majunga sy Tamatave. Tsy mitovy ny tombotsoan'i Fianarantsoa sy Antananarivo. Mila zavaina A jusqu'à Z ve zany? Sa inona no tsy mazava amintsika amin'izany? Hoe le izy anie tsy resaka fampizarazarana fa fampitambarana ao anatin'ny différence, progression anatin'ny différence. Hoe samy hafa tsika fa andao tsika hitambatra, andao hiaraka handroso. Zany anie le tanjona e! Ela be Etat unitaire teo 66 taona. Fanjakana tokana foana no nanapa-kevitra. Na nisy aza ny province autonome tamin'ny andron'i Didier Ratsiraka, tsy nisy tompoko nasahy nasahy nandray fanapahan-kevitra tany amin'ny faritra, nanao izay danin'ny kibony tany amin'ny faritra, natahotra nidy vody ohatran'ity amin'ny fanapahan-kevitra. Satria Arema daholo io io faritany rehetra rehetra io. Ka mitovy hevitra aminao daholo, ah samy Arema-ko, hifampikritika? Non. Io zany mila asiana amizay hoe mitsangana ny antoko politika isaka ny faritany manomana an'izay fanova io zany tena politika tena izy no atao eo io fa tsy fa tsy politika vita eky politika fisolelahana io hoe any amin'ny faritany de atokonao zany feno atokonao tim fitondrana foibe de tim daholo Madagasikara non basy zay. Na hoe tgv, tgv iaby iaby, faritany iaby iaby, tsy possible tsony zany, tsy hitako hoe inona mbola azavaina koa, tsy hitako, maro be firenena maneran-tany nanao nanao federalisme, nanao etat federal, samy amin'ny nenazy reo, samy nanao amin'ny nenazy, ny an'i allemand tsy mitovy amin'ny an'i Etats Unis, na ny Etats Unis tsy mitovy amin'ny an'i Bresil, na ny Bresil tsy mitovy amin'ny an'i ny an'i Espagne, ny an'i samy hafa daholo, ka inona le problème nareo, sa nareo mankahala? Sa feno fankahalana anatinareo ao? Sa zay mihitsy le taranaka taranaka an'le mpamadika de maneho maneho fankahalana amin'ity facebook ty eto? Zay tsy nitaky problème, zay tsy nitaky tsisy io zavatra angatahanay de tsotra, roa constitution safidiana, anareo manaova propagandy, manaova propagandy ny etat unitaire, zay manao propagandy ny fahaleovantenan'ny faritany. Voilà! Atsika aza mifandrebireby eto, atsika aza mifandreby, aza ma- aza mandrera tena eto hoe i anona i anona mampizarazara, non! Ho avy fifidianana io, hisy constitution constitution anakiroa eo na telo je ne sais pas, fa samia manohana nenazy, voilà! Zay anohana nenay, af- angovo jiaby, fa nenareo koa tohano, fa zay aza atao hoe zay manavakavaka. Zay amin'ny faritany ela nijaliana, antsika jiaby io mijaly na na Antananarivo capitale eo anie mijaly e! Ka ho an'ny tombotsoantsika rehetra rehetra le izy, Madagascar n'est pas bien géré, zany nampahantra antsika io leroa, tsy nisy fit- fitondrana teo nahay ni-gérer Madagascar, Madagascar anie ka bavata, tsy ho vita mihitsy lalana mandeha aminay Madirovalo any. Tsy ho vita mihitsy lalana mandeha amin'ny Soalala, tsy vitanao mihitsy lalana mandeha amin'ny Tsaratanàna any, ko mbola fi- état unitaire foana. Ko ministère ny travaux publics raiky to misahana an'ity Madagascar ity, mila anamboa- mila amboarina lalana, mila 20 000, 30 000 kilomètres, 50 000 kilomètres ny route atsika vao mandroso. Aiza vitanao an'izany amin'ny état unitaire kely vovokaina io? Omeo fahefana zay hanamboatra port nay, aéroport nay mampidi-bola zay, pourcentage omenay anareo any am fa foibe am fanjakana foibe. Zay anie le izy e! Zay le zay le zavatra tsy nisy nanao hatram'izay e! Mila hazavaina en détail sa mbola tsy azonareo? Aleo manontany chat GPT nareo fa tsy azonareo le izy. Marina mafy e! Aleo samy manohana nenazy fa aza mifanambanimbany, aza mifampiteniteny hoe i anona devoly, i anona anjely, i anona devoly. Non! Basy zay fa tsy misy manaiky tsony eto ny état unitaire, tsy possible, basy zay! Voilà!